Ahoana Paoly? Mijanona akia antso an'lah mihitsy anie zao. Ampidino eo ambany eo rangah reo manalanala azy kely aho. Ohatran'ny manao re manao répète aho mantsy fa hainao ihany fa ny fety efa akaiky de mety hahazo contrat ihany. Ary to tonga de mihinana izy izany. Mihinana tsy fala tsy misalasala. Noana be aho zavatra mangatsiaka efa ela be tsy nihinana mihitsy. Ary za rehefa tonga aty elisany, aza tsotsoina an'izany hoe Paoly izany ianareo bira, fa ataovy hoe Kapiteny Joe de mazava. Iza marina no tena ankizinareo ty ry Pô Kapiteny Joe a? Ny ankizinareo ary any ville tena mijaly be mihitsy nareo nefa aty tena mi style be aty nareo. Tony trano tony ve hofaina sa nareo tony sa ahoana fandehany? Tony ndray zany raha manam-bintana de tsy hofainy tony fa isaky ny ankizintsika zany de ametrahana lova e, avy lovan'i dada. Fa zany hoe zao no tenenako anareo, hainao moa ny tantaran-dRandriamampoinimerina? Neny Andriamampoinimerina, ny ranomasina hono no valam-parihany. Ary ny anareo? Ny andrey Gasikara ny ahy ny valam-parihako, ametsahako fady daholo eraky ny faritany iny. Teneniko anao zao ry manambita fa ny zanako zao 17. Rovina ka Randrianampoinimerina ianao e! Randrianampoinimerina ange ka mpanjaka e! Tsy mba hoe zahay. Ka ny anaovako hoe Andriamampoinimerina anie ry manambitana de zao e! Andriamampoinimerina anie ka mpanjakan'ny vehivavy e! Dia zany koa ny anaranao? Je voilà! Mba tsinjovy ny ao afara e! Fa zany hoe rehefa tonga any an-tanàna fa sao mitata be ao amin'ny raha misy eo a! Iza ireo tena mijaly be ao fa zao efa misy hanina ndray zao any, efa misy ketrika ndray zao any, de ein misy ketrika any, de point satria de mifampiantso fa vao omaly aho zao nefa niresaka tamin'le olona efa nandray avance ary aho fa ataovy sérieux le bizna ty. Tokony hametraka ange ialahy zany raha ny tena marina. Tonga de alefako any amin'ny banky avy eo ataoko compte eo amin'ny banky eo napetrako eo de avy eo rotomina fotsiny le mba hanina. Maninona zao raha ampiana kapiteny Joe anankiray mihitsy zany mahaky ny fiarahana de miara misotrosotro eo? Tsy rehefa commande ray gasoil rehefa avy eo ary. Fa zany hoe tsy tiako hitan'ny rafotsy hoe ialahy rangahy fa minetinety an'lah angambany de aleoko aloha mandeha de resahako izy de avy eo lah miverina na mifampiantsoantso eo tsika. Tsy hoe malaina an'le labiera eo amiko eto mihitsy aho fa elah zany tsy tiako mihitsy no tratrany eto fa zay. Za lesy ohatran'ny hijanona aty Majunga ry manambintana, mety mba hitsikian'ny vita ihany aho fa misy ohatran'ny cerise ohatran'ny mba mahafinaritra anah aty e. De ahoana zany ny vadinareo ao an-trano ao? Hain'ilay ihany fa efa namatsiahan-dRandria tanana e de tsy maintsy manaraka ny diany. Elah zao raha ametrahany tanana, tsy maintsy elah manaiky elah na manaraka azy e. Ary nareo tsy atokisana intsony e, sao de mba ametrahanareo tanana konko ary zay. Ary maninona nareo no tsy mankany a Manakara intsony e? Efa hoe misy siloko hoe Manakara, Manakara. De ahoana zany le hoe sipa tany a Manakara tany? Tany a Manakara tany toa tsy ny hoe sehoanareo mahay intsony a? Tsy niseho aho ko inona moa ny akanesako amin'i Manakara be ko ny tetezana ary tapaka dia tapaka hatreo koa zany ny fifandraisanay. Oh ty Robera, fa inona ary ty nidiran'ny tetezamita sy ny teteza tapaka amin'izao resakitsika isalahy zao a? Resaka vehivavy nge nanontaniako an'lah teo e! Ka efa notenenin'lah le fifandraisana mihitsy no tsy mifandray tsony, tsisy réseau e! Ary nankaiza ty le sprinter an'lah ry Zarobera? Za efa notenenin'lah hoe tapaka le tetezana mita tery de taray kely le sprinter-ko. Nitondra an'i Lexo tao Fianarantsoa 135 isa nanao vakansy iny izy e. Ô ty Robera, elah ty ngamba tena sao de mba mitapy ary elah ty. Kisoa 135 ve de hoe dila ao anaty sprinter daholo ty e? Mba avadibadiho impito hoa ny lela vao miteny, avant de parler, tourner la langue un peu. Zany lesy zay refa hoe mahatakatra sprinter. Sprite, sprite moa ny anaran'izy teo e, zay ny tena anarany sprite. Ovaiko sedaka ndray ary io refa hanina ko. Fa zany hoe zao, masiso mahitsiny le izy eo ko maty daholo ara le kisoako. Mety amidy hatramin'le sporitaka ihany. Banky ihany ny havaran'lah raha izany lesy. Za lesy Robert aza mamono lah. Sa nga ty ny tompon'izany rain'ny ambo zany e? Fa saingy mahavoa an'lah nge de zao e. Ty le fanaovana tsinontsinona vady aman-janaka ty. Allô, an zay ihany. Ein, misy vola nalefako iny an, 150 000 amin'iny vola. Dia mba tsitsitsitsio fa amin'ny faran'ny volana indray mandefa. Ka tsisy ka inona ny ataoko fa iny aloha misy zaranao raha mbola nisy an'iny. Amin'ny faran'ny volana indray mandefa. Zay. Ka tsisy tsy hitako izay azoko atao e. Rehefa tsy handray aho dia avereno indray ny ahy. Sa fa mbola inona izao ataonao izao nga ao misy fatin-dehilahinao nga ao an-trano ao? Ka lozana mbola mampiaraka. Zay e. Elah zany de tena zao zany mba fiainan'lah aty amin'ny sisy trosa aty, de asiana vady de asiana zanaka daholo zany eraky gasikara, de ahoana zany no fandehan'le vadinareo an-tanàna ao? Fa maninona anareo ny vadiko e? Sa tadiavinareo anaovana voalavo fetsy indray? Tsy izany fa tena betsaka mijaly fa i azy tena fa tena diso tafahoatra ny azy le fijaliana zany e. Hitako efa niaina taminah zao ny ankizinareo izy telo mianaka. Nareo aty zao miaraka amin'ny tena villa, any hono nareo 150 par mois, de alefanareo any. Zao nareo mibalavina tsara aty, sa zao marina le bandy favori? Là lesy la vie est paradis e. Mba tsinjovy ihany ny ao afara ry Jean Paul. Ny androany aloha fantatra fa tsy mahalala ny ao afara zany ary zandry e. Ary za aza anaranarin'ny lahy io rangaha, tsy elah zazakely vao omaly ndray ny mianatsy ny mananatra anah io. Eny e, nareo aloha olobeko, nefa mba tsarovy ihany ny teniko fa mbola dia mba nenina ange tsy ao aloha e, fa ao aoriana handatsa. Fa raha tsy mpiasa k'lou elah, efa very mihitsy, efa ela mihitsy ny lany efa very. Fa zany hoe elah konko mampidi-bola anay elah na dia mihinan-kina kely eny ihany ary e. Tena miangatra izao Andriamanitra ao ambony eo izao. Raha ohatra hoe nareo mahazo ny fanjakan'Andriamanitra, fa averinareo fa tsy. Misy toto moa izao tena zavatra ataonareo amin'ny tena vehivavy izao. Inona ny fahotako amin'izany? Tsy nanota aho. Ary ahoana no tsy azahoako ny fanjakan'ny lanitra? Ary za tsy manome izany volan'ireo vehivavy ireo izany. Izy no manome anah dia mamelona anah. Entiko miaraka amiko mivarotra vato eny. Vola versement mody aty aminay any. Ataoko mpiasa kely aloha e. Fa ianao mamoaka versement anambarana villa. Fa raha ny tena tiako zany zao ry Jean Paul e, de zao, sarahan'lah daholo zany ireo fatin'ireo vavin'lah eraky ny province ireo, de mody any am-pady aman-janakan'lah elah any Antananarivo. Le mody aloha de tsy hisy fa aleoko mandefa vola am ralisy. Eny efa andao tsika islahy andeha aloha e. Fa tandremo lahy sao mikôzikôzy any am rafotsiko any e. Zay zany fa le amby vola rehefa azoko le ary am-bazaha de tonga de efa alefako tena im vola fotsiny iny e, de efa mitohy ihany ny afera. Tena amidy le tranon'i Kapiteny Jôly aza ao amin'ny midy io izy. Ty Amin'ity ato? Aleo andrasantsika eto ireo kapiteny Joe fa tena mandreraka be mihitsy ka fa firy ireo kapiteny Joe nalainy tato. Ataon'ny sahala amin'ny vehivavy io fitapitahana io anaovany ny trosa fa tena tsy lasa. Aleo andrandrasantsika eto fa tena mba mila vola koa anay amin'izao fa tena grave be. Miandry an'i Paoly eto izany tsika sy ianao? Zaho mampitandrina anao fa tena ho tapahiko mihitsy tendan'i Rapaoly igny fa tena manahirana igny kapiteny Joe nareo igny. Tapahako mihitsy tendany igny raha vao tena miseho teo be loha eo izy ke. Hafa vehivavy fitafitahana io dia efa tena efa mampitandrina mihitsy ao amin'ny namanao iny fa tena tsy lasa. Raha i Kapiteny Johnny aloha dia tsy ho hitanao tena trace zany iny e. Maro vady nge iny e. Mbetika izy atsy, mbetika izy atsy, mbetika Toliary, mbetika Majunga, mbetika Nosy Be Helleville, mbetika an'ino tery akaikin'i Tamatave ty, tsy maro aby. Nareo nga mba tena mba omeo ahy mihitsy ny tena misy an'i Capitaine Joe fa tena mbô. Amboariko nareo sendra mba azoko le vola fa tena grave feky. Ka io ny trano natoron'ny lery anahy zao io de va io mitsy gadrana io fa tsy haiko raha ahoana raha ahoana tsy haiko raha hoe villa mihitsy io. Tsy villa io rangahy fa chambre anie io fa tsy raha villa io. Mazava ho azy, mety efa niova tena trace hafa ndray izy zany. Tsy hiandry am-pola tokoa za zoky fa tena aleo zany rava ho azy ny androany. Very mihitsy ny volako 3 millions zao rasta. Nanao ary za mba 3 millions fotsiny fa ny vady aman-janaka lery tena efa adinony mihitsy. Raha mandefa vola ho an'ny vady aman-janany ary izy a, 30 000 isam-bolana. Am'za mbola rahana opa latsa inona. Chéri, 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 inona taloha ny faty zao? Zany ankizy chéri a, fa saika mba hijery an-janako na de mba hoe mba hitopy maso kely 1 minitra fotsiny ary. Tsisy zanakao aty taloha reny bevoka narinao lahainao fa tsy zanakao, ko zanakao ahoana? Efa taloha izy zany ry chéri a, ravikazo nanitsany reny e. Tsy efa mba ataoko fa mba fotoanany kosa angamba zao mba te hijery an'le zanako am'izay ahy. Zanako, zanako, zanako inona? Hatramin'izay ianao tsy nahita anazy ko zao ko hoe zanako aho, zanako, zanako, zanako inona? Aza mandrebireby anahy intsony ianao fa manambady aho sao de hampisaraka anahy vadiko ianao. De tsy mba hampandrosoana tsara mihitsy aho zany e. Zany vadinao zany aloha tsy raharahako zany e. Fa ny fantatro fotsiny de zao, mba alaivo aloha zazakely a, mba ho jerevako ny tarehiny raha tena mba mitovy amiko marina. Mandehana rano na mandeha fa raha mitovy anao ny zanako dia ahoaka etsy anaty rano etsy. Zay va ny tena teninao? Ndraso fa mbola hifankahita tsika. Dia hanao inona? Hanerika sa hanavandra sa hakakeriny? Fa raha hitako milalao eny iny, na tazomin'olona, tonga de samy tsy manana antsika. Tsy manana hoe e, kibonao nga nitondra an'iny 9 volana, za ihany nitondra an'iny. Na 9 volana na 8 volana tsy raharahako. Fa tonga iny de zaraiko roa iny, anao ny ilany, ny ilany anahy. Zay efa lasa. Na maninona maninona izay mianakavy dia tsy miala amin'ny tena. Tsy raharahako e. Indraindray azao manonofy hoe mifampitositosy tamina hoe Orozina asa inona loatra mitiavako anao e Orozina isan'andro izao aho mahatsiaro anao e. Bonjour madame. Ay manakaiza nga capitaine Joe zay? Nga hitako zay nalena e. Fasanareo ve miaraka de eo na mody mitsapasapa magnontany aty aminay eo. Ka ny rendez-vous anay mitsam ange aty aminareo androany e. Am'izao lera zao e. Ko hoe tsy aty ahoana indray ny adala. Izy efa tsy notsoina ry manambitany e. Tsy haiko mihitsy zay alena. Za raha de mandefa vola aty aminay aty. Zara raha mandefa vola ahoana e. Sprinter an'le ry ary mampiditra vola ohatriny hoe de zara raha mandefa vola ahoana fa maka daholo ny versement e. Le ringa any amin'ny province any ka tena milalao vola ary madame e. Mbola be da be ary ny secret any zany za mbola tsy te hiteny zavatra aminao fotsiny. Tena lisam-bola gn'alefany nefa mbola asiany kafarany. Teny koa zay mba tsisy tsara ihany vola io. Nefa hofa-tragno aty manga fotsiny. Zany ve madame? Tena danger be koa zany fiainan'ny capitaine Joe zany e. Tsy maintsy lazaiko anao ihany rangahy marina. Hitanao, isaky ny province zany a, de asian'le ry vady keliny daholo ary terahany daholo. De ny sprinter menamena kely iny foana mba zestiavan'le ry. Hatramin'izany hoe mpanofa tranon'le ry zany misy 10 sa 8. Nefa nareo aty zao ve ny fiainanareo? Tena tsy rariny le ataon'le ry madama. Mieritrereta anao madama, ary tena marina zany teneniko anao zany fa tsy hoe vazivazy na hoe manasoketa an'le ry a. Fa dia zany ny zava-misy. Fa dia tena milalao voly lery any province any. Fa ny fatim-behivavy ny amin'io a. Isan-karazany, any koa lery e, any koa lery hozy ny vazaha. Zany a! Azafady kely aloha mbola avy kely havana ry ry manambitana. Ty maditra be koa ty. Mangina elah. Zao ve foana ve ny laokanareo? Hum, calendrier mesy ny anaranao aty aminay. Tsy mahavoavia tena intsony ry manambitana. Agny izay mihinana vehivavy mihinana ze tiany atao. Aty zay za raha mihinan-kanina. Miala ny ragnana dia vary sosoa. Ary manakay ilay télé anareo tetsy e. Namidiko ry manambitana. Nga raha tsy nivarotra ny télé igny aho ho vita ny raharaha anty. Dia zay nanaovana raharaha anty. Izy tsy hita ze nalehany, lozany tsoahany le raharahan'le ankizy. Raha hifamaly ary ze mitsam a. Tsy maintsy hanampy anao ihany ary madama a. Dia hanampy amin'iny? Ara-bolako. Na dia zao finananareo hanana izao ary ve dia mahafinaritra. Ara-bola sady mpinamana ve zany sa ara-bola amin'inona? Raha ara-bola an'ilay sady mpinamana dia mandray ako, raha ara-bola hafa kosa aloha za tsy handray e. Hanampy anao ara-teknika madama a. Ty aloha misy bainja dia asio hena io sakafo io. Dia sakafo hariva aty ahako. Oay saika adino, tokony koa misy biscuit ho an'ny nedala. Teo ny biscuit lah. Raha ny sakafo hariva aloha ry manambitana dia tsy misy e. Fa misaotra betsaka aloha ny fanampiana fa amin'ny ataon'ny tsena no mety ho izy. Dia rehefa avy eo mandeha mividy laoka any. Ranga madama, aleo aloha za ranga mba hijanonjanona na dia mba hijery an'ny tarehinao ary e. Hitanao, sady amizay koa za mba fantatry ny olona hoe nandalo teo le candidat faharoa sady efa nanatsa dossier retraretra. Azonao? Tena tsy miditra amin'izany ary manambitana a. Raha izany ny eritreritra dia mandalana mody. Fa raha hoe fagnampiana sotra fotsiny dia tsy maninona. Fa resaka fitiavana zany tenenina zany ngamba e. Eny e, tsy vao ianao irery nge no nampiako e. Lery nge zao nandalana any ka manao an'ny ataony ny ataony e. Ny ataony ihany ny ataony. Fa zany hoe zao a, ny androany aloha andeha fa mbola hiverina a, fa diniho tsara ihany dia eritrereto tsara hoe any le candidat faharoa. Zay madama a. Veloma e. Ya ya. Bandy mitapitapy. Aleo rangahy alaina ny volany a. Ahasorany fahantrana zany aloha. Fa raha tadiavin-dreo mety tsy ho azon-dry e. Tsy maintsy tongavako matetitetika ihany io. Rehefa voarotsaka amin'ny fanampiana misimisy vitsy hanaiky anao ihany amin'ny farany e. Fotoana fohy no niarahantsika e. Mifampitafa, mifamboraka fitia e. Na izaho na ianao dia samy tia e. Hasambarana no niainantsika e. Fotoana voafetra ihany anefa no nazahoanao mijanona aty e. Ah, izy mianaka. Tonga dia tsy manao intsony aho zavatra efa neken'ny CAS ny firitsahako. Ary aleo haka seza mihitsy aho. Aleo le mirediredy. Ah, marina zao volako anao zao. Fa inona ihany ty ohatran'ny tena calendrier calendrier maitso isaky sy isaky miainga ty madama? Raha zay ianao madama, tsy ilaina anao madama ny miaraka amiko. Kapiteny zao fa tsy ho avy intsony. Tsy te hiadana ianao. Trano manara-penitra, sakafony aho manara-penitra. Tonga dia manara-penitra daholo izy rehetra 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 e. Tsy hanenenanao amin'ny miaraka amiko aho. Na izaho koa ary ange mahay manara-penitra e. Dia sahala ve ry manambita ny mamadiky ny kapiteny zo? Na dia hoe sahirana aza dia raraotina tsy fanagnanay. Eritrereto diniho ihany aloha fa tsy mety ny zavatra ataonao zany e. Marina e. Raha mba fantatrao mantsy dia hoe raoplanina tsisy jiro fa ny vadin'olona no tena matsiro. Na dia izany ary dia mamadika ny namana. Efa tsy ho avy intsony, efa namboly voanio nge ny adala e. Raha zaza ray a, veloko. Na pitsika ray ary mbola atonony. Nga ty ihany e, fa mbola misy anakiray ngany. Mbola misy anakiray tamin'ny Fabrice zay any, fa lasa nivoaka any izy nilalao any dia tsy izay no tsy ahitanao anazy eo. Hay zaza roa! Vitantsika izany e. Minoa amin'ny manambitana e. Sady efa valite azo fotsiny fa tsy mahavita ny zanako. Manambitana ange ty madama e. Rasta fanahy. Iny ilay kely an-tranonareo iny a, ambaraka ataoko kidoro milamina tsara manara-penitra iny. Minoa anao ianao aho. Dia ahoana izany ray anona? Hum? Atanola goudron ny lalantsika. Iny lalana iny e, vitantsika iny, na hatrany Dasy ka hatrany Berseba. Minoa fotsiny ihany hoa. Dia ahoana ary fa tonga amin'izay Capitaine Zo dia ahoana ataontsika? Roahantsika iny e. Misy tompony indray ve ny roahantsika? Tompony mangataka antony ireny ary tsy ho avy eo zany intsony iny hoa, efa nampoly voanio. Ary anaovy rano mafana aloha fa tsy natoritory kely ery ambony fandriana aloha dia mba jerijereo any koa dia misy mively bois rond a. Zay a. Zany rehefa mangalatra dia matahotra. Magnano raha tsy atao ihany. Lamina ny afera. Karakara maraina mihitsy ny anao zany e. Karakara maraina ny diety. Ary mba tianao mihitsy ny fia io a. Tsisy laoka tsara ohatran'ny tony anie. Fa zany hoe tamin'ny alina moa nake resaka anao izy fa ato ho ato angamba mety handeha kely hanao mission kely. Mety maharitraritra zany any. Hanao mission aiza indray nareo tsy mety tsy mety tapitra mihitsy izany mission nareo zany. Ohatran'ny misy vato zay zany any dia hojerevana aloha. Dia raha handeha ianao dia ahoana ilay zavatra nampanantenainao anao? Be dia be loatra ange ilay zavatra nampanantenako e. Ka iza amin'ireo ara no ho tanterahana? Ka maro ange ny zavatra nampanantenanao anay e. Tsisy vitanao mihitsy fa dia eny atao atao mission lava izany no manahirana anareo. Rahampitso dia rahampitso any aho dia efa maka vola any amin'ny banky e. Dia ampiakarina ilay mividy matériel tsika dia ampiakarina ilay trano. Ny vola ilaina amin'io aloha izany ny vola eo amin'ny 30 millions eo e. Izy koa mila vita maimaika. Rahampitso izany dia azo fa zay fa andeha kely aloha. Avelaky. Mety andeha mission tampotampoka ho azy efa teneniko anao zay. Zay. Ndao ary.